taorian'ilay hetsika bidon jaune izay nataony andriamatoa baba sy Clemance izay teny anosy dia raikitra indray izany ny fisamborana azy ireo tamin'iny androny omaly iny. Ka ny pitsipitsony mahakasika an'izay ny fakafakena amintsika atao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsy rovatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay efa nahita isan'andro. Tsy hampidela moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Ny tonga tsy miaraba hono namany tesitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka sy tapaka an'ity chaîne ity ny tenako amin'ity androandroany ity arakin'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny raharaha fisamborana ny baba sy Clemance tena iompanantsika atao anatin'ity video ity. Mpanolotsaina munisipaly Antananarivo renivohitra tonga teny amin'ny lapantanàna Analakely hanatitra ny taratasy fahazahon-dalana ho eny Ambojatovo amin'ny 12 septambra ho avy izao. Taorian'izay dia nosamborana teny Analakely Irakotorsoa Alban na baba sy Rantanirina Clemance izay saika hanatitra ny taratasy eny amin'ny prefety Tsimbazaza tamin'ny 12 atoandro teo izy ireo no voasambotra taoriana nametrahana ireo taratasy fangatahana alalana momba ny hetsika izay ho atao ny alakamisy ho avy izao tao amin'ny commune Antananarivo renivohitra tao. I Clemance sy baba izay nentina eny fiadanana taorian'ny samborana azy ireo teny Analakely tamin'iny omaly antoandro iny. Nanaitran'ny maro ihany moa ity fisamborana ity satria tsy nampoiziny be sy ny maro izao fisamborana izay ahazo azy reto izao. Ao anatin'izay raha fisamborana azy ireo izay ny zandary avy eny fiadanana no nisambotra azy ireo teny Analakely izay ary notazomina teny fiadanana i Clemance raha teny brigade criminelle anosy kosa i baba. Mbola tsy mazava ny tena antony fanenjehana azy mianadahy ireo ary iombonany zandary sy ny polisy ny famotorana azy ireo tamin'iny androny omaly iny. Tao anatin'izay fisamborana izay moa dia maro ireo izay samy naneho ny heviny ary tsy misy ny nanome rary ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao noho izay fisamborana izay. Fitondrana jadona melohon'ireo mpanao politika, vovonan'ny politika ary firaisamon'ny pirenena. Manameloka tanteraka any fisamborana any baba sy Clemance ireo mpanao politika sy vovonan'ny politika samihafa raha nitava tamin'ny mpanao gazety tamin'iny omaly iny. Mbola tsy sapan'ny mpitondra fa tsy mampihemitra ary efa tsy mampangina intsony ny jadona tahaka an'izao ho izy ireo hatrany raha naneho ny hevitra manoloana an'izay fisamborana any baba sy Clemance izay niteraka resabe tao Antananarivo renivohitra tamin'iny androny omaly iny. Natao ho aniza marina ny lalàna sy ny fitsipika ifampifehezana eto amin'ny tany sy ny firenena ho izy ireo raha nametraka fanontaniana. I Madagasikara izay manana karazana lalàna maro saingy misy ny fanavahana sy ny fitanilana ny fampiarana azy ary raisy ny mpitondra amin'izay hitiavana azy izany amin'izao ankehitriny izao ho izy ireo hatrany. Naneho ny hevitra manoloana an'izay fisamborana izay ary nilaza fa tsy ekena ny fisamborana olom-boafidy izay mitatitra ny fijalian'ny vahoaka avoay Clemance sy baba izao dia zao vahao ny olan'ny delestazy sy ny tsy fisindrano atsaharo ny raha matahora hoy andriamatoa hajo andrinany velo hatrany raha naneho ny heviny manoloana an'izay fisamborana any baba sy Clemance izay. Avoay ihany koa i Clemance sy baba hoy ireo fitara izay fikambanan'ny taxi ao Antananarivo renivohitra ao raha nanao diabe mamakivaky ny tanàna niaraka tamina taxi izay manao karnaval etsiroa niaraka amin'ny sora baventy izay milaza hoe avoay i Clemance sy baba ary tao anatin'izany nanehon'izy ireo firaisankinan'ireo mpanao taxi sy nanehon'izy ireo ihany koa ny firaisankinan'izy ireo ary ny fibonan-kevitra izy ireo amin'ny baba sy Clemance izay nanao fitakina amin'izay olanjiro sy rano ka nitondra bidon jaune teny anosy izay. Tena tsy rariny intsony hoy Lilira Faralahy naneho ny heviny manoloana an'izay zavatra niseho tao Antananarivo renivohitra tao. Tena fahotana ve ny manaitra ny tompon'andraikitra amin'izay famahana olana andrasana amin'izy ireo. Lasa fahotana sy helika bivava ve ny miangavy mba ahafahany madinika misitraka rano sy jiro mendrika ny maholombelona ho izy hatrany. Anjaran'ny vahoaka ny mandinika fa ho tombontsoantsika no hieretana izao rehetra izao
hoy hiatrany ny nambarany raha naneho ny heviny manoloana an'izay fisamborana any baba sy Clemance tamin'iny androny omaliny. Midika izany fa tena mafana ny toedra raha ao Antananarivo renivohitra ao ary mbola raikitra foana izay ankisambosambotra etsero izay ho an'ireo rehetra izay masahy maneho ny heviny na ihany koa masahy mijoro amin'ny fitakina amin'izay maharary ny vahoaka izay. Tena izany tokoa ve no hitan'ireo mpitondra fanjakana ho vahaolana mety hoentina hitondrana any firenena sy ny vahoaka malagasy sa inona ny mahatonga azy ireo miditra amin'izay ankisambosambotra sy raha matahora lava izay. Tsy voandroany moa izy ity fa efatra amin'ny ela no ny ainy atao anatin'izany foana isika ary izay rehetra minia maneho ny heviny dia ino ary fa tsy maintsy ho samborona ary migadra rehefa avy eo. Aiza ho aiza ny fahalalana maneho ny hevitra, aiza ho aiza izany hoe demokrasia izay indrahindraina etsero izay nefa izay rehetra minia haneho ny heviny dia ezahana tapenambava lava izao foana. Fa raha ohatra mantsy ka tsy mety amin'ny mpitondra izay efa niankevitra etsero izay dia tokony ny vahaolana avy hatrany no aroson'izy ireo amin'izay tsy ho hisy intsony ny vahoaka izay iogahoga sy hanao fangatahana etsero izay amin'ny maharary an'ireo vahoaka ireo, indrindra fa ny eo amin'izay olanjiry sy rano izay tena efa mampiaiky ny vahoaka Antananarivo renivohitra iray manontolo izany amin'izao fotoana izao satria tena mijaly jiro sy rano izy ireo. Tsy vitan'ny jiro efa tapatapaka, ny rano koa mbola tapatapaka hitsankilana nefa ny vidin-jiro sy rano miakatra tsy misy to azy, ny vidim-piainana raha teo mihamidangana nefa ny asa tsy misy. Ka izay rehetra izay nahatonga any baba sy Clemance izay nitarika an'ireo naman'izy ireo ho amin'izay fangatahana izay satria tsapan'izy ireo fa maharary ny vahoaka izany olan'ny jiro sy rano izany ka izy ireo no nahasahy naneho ny hevitra sy tonga teny amin'ny analakely izay. Taorian'izay fisamborana azy ireo izay moa dia fantatra fa ambany fanaraha-mason'ny fitsarana ka amin'ny 3 septambra izao no ataony fitsarana azy ireo rehefa avy niakatra fampanoavana tamin'iny androny omaly hariva iny ka dia ho andrasantsika eto ara no mety ho toy ity raha ity asa raha ahoana no mety ho sazy ho azon'izy ireo taorian'izay fisamborana azy ireo izay. Ary ho andrasantsika eto ihany koa no mety ho akony izao fisamborana izao aoriana kely eo asa raha ho maro ihany ireo olona izay hiaradia amin'ireo izay voasambotra, asa raha tsy hahazo olona indray ireo mpanohitra ao anatin'izao fanoherana sy fitakiana izao tahaka nireny fanoherana sy fitakiana tamin'ny androny soflera ireny. Izay sy zay no masaka azona rosy tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatrany farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa neto isan'andro. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.